ny voalohany teny aloha miarahaba nareo rehetra mpanaraka tsy tapaka ty fandaharana vangovango zay mikasikasika ny arenan-kibon-tany sy ny solotany ity, ary mbola manantena nareo hanaraka tsy tapaka satria somary atako hoe certes lasa sarotsaroko ihany ao ny ahitanareo zavatra maro mba tsisy any fadikan-dalàna tsy tokony izy na atako hoe information diso mikasiky ny arenan-kibon-tany. Raha atako hoe miteny vahiny angamba malaza bebe koa, il faut voir loin et voir grand, satria ny cercle arenan-kibon-tany raha teny atao hoe industrie lourde io, zay moa il faut voir grand. Raha nahazatra teo ny BCMM moa marina atsika ny voalohany nametraka ny bureau du cadastre minier en Afrika dia tamin'ny volana Mai tamin'ny taona 2000 zany. Tamin'ny 2000 mankaty efa 17 taona lasa mivoatra ny zavatra dia miamiova ny fijery dia nametraka zay mining business center zay. Hitatsika zio tena goavana dia goavana tokoa io mining business center io. Ohatra ny atako hoe bracelet vangovango moa zany dia manodidina azy misy ohatrany vato namboarina hoe pierre taillé reny, ohatran'le diamant na émeraude, saphir, raha mijery an'izy io zay zay ny architecturen'izy io amin'ny toerana atako hoe nanaovana io trano io eo amin'ny 109 mètre tourado zany ny trano io. Ambadiky izy eo mbola misy trano anankiray atao ary misy cantine ao mbola atao ambadiky eo. Ary isan'ny mampiavaka azy zay amporisihina io moa matetiky lazain'ny filoham-pirenena helajoana mampianina hoe tokony amporisihina amin'ny fampiasana angovo maitso. Dia tsy ela akory zay izy tokony atarika amin'ny ankorondrano taria le angovo maitso io ho an'ny privé, dia io mining business center mampiavaka azy amin'ny zavatra nisy aty zay koa dia atoato hatao ampahany betsaka dia herinaritra avy amin'ny masoandro ny ampandeha io mining business center. Nefa rahantsika mafantony zay mety tsy ampy dia misy groupe matanjaka koa ao hybride zany, raha fa tsy feno dia mandeha le groupe. Inona ny andraikasa ataon'io mining business center io? Atako hoe ivitoerana ray lehibe ary tsy kisendrasendra nametraha anazy ary amin'ny Ivato tsy lavitry ny aéroport, satria ohatrany aéroport la tonga eto Madagasikara anao ny zavatra misy amin'ny aéroport hitan'olona voalohany tsara ao dia tsara ny image ny fahitan'olona tsika Madagasikara. Ratsy ao sanatry ny vava dia ratsy. Salasala am'izay koa ny mining business center ty. Marina natao cercle anankiray iombonany cercle asa maromaro amin'ny fikirikirana arenan-kibon-tany ao, raha atako hoe guichet unique anankiray ngeza be. Misy ao banque, misy ao atako hoe administration amin'ny mine ny BCMM lasiteo moa zareo moa vola madiodio vola gasy io zato isanjato vola avy amin'ny BCMM zay organisme anankiray rattaché ato amin'ny ministère-ny arenan-kibon-tany io. Koa ao salon VIP efatra afaka aresana olona maro, misy atako hoe amphithéâtre salle de conférence mahazaka olona toerana manana toerana eo amin'ny 1000 arivo. Zany hoe natao atako hoe manaraka ny fomba zay iresa-pirenena rehetra amin'ny fandraisana fivoriana tsy vitany amin'ny cercle amin'le toerana misy azy eny fa amin'ny cercle iresa-pirenena raha lafiny arenan-kibon-tany no tenenina. Araka an'izay teo raha jerentsika ny aéroport Ivato ao ny fidirana voalohany. Salam'izay koa mity amin'ny cercle ny arenan-kibon-tany ty rehefa anao asan'ny arenan-kibon-tany anao tsy maintsy ny BCMM ny varavarana idirana voalohany. Ka io natao atako hoe mba tena mahafinaritra ary amporisihina ny olona rehetra nampaharaha malagasy nampaharaha avy anivelany dia mba hanodina
reny vokatra reny mba hisiany valeur ajoutée bebe koa, ary raha vao miditra ao amin'ny BCMM tsy mandeha ato na mandeha mbola mitady toerana hafa izy fa hita aodolo ny zavatra rehetra zay ilainy amin'ny fikarakarana ny cercle reny kibotany. Eo amin'ny 10 hetsy na ray tapitrisa olona mivelona amin'ny cercle arena kibotany, indrindra arena kibotany atako hoe mpitandrika madinika. Reny lazaiko reny zany ankamaroan'izy reny mbola tsy tafiditra amin'ny cercle ny ara-dalàna. Mbola ankoatran'izay misy eo amin'ny efatra arivo eo ny olona manana fahazoan-dalana hitandrika arena kibotany na hoe permis minier. Lazaina teo hoe eo amin'le mpitandrika lehibe sy tsaratsara eny tena mampidibola atako hoe tambelombidy na mampidibola amin'ny fanjakana. Dia am'izay mbola zaraiky roa koa le olona manana permis amin'ny 4000 io. Iatsika zao moa misy zay lazaintsika hoe EITI, dia io atako hoe mijery fangaraharaana avy amin'ny fitandrahana vola azo voan'ireny ka hatra amin'ny fampiasana an'ireny vola reny ho an'ny vahoaka. Dia rehefa natao ny fanadiadina, satria misy rapport zay ataontsika amin'ny EITI ary henjana dia henjana mihitsy araka ny fepetra amin'ny EITI io. Io mitelopolo mahery kely io ihany ny isan'ny olona atako hoe mandoa heka ambony $10,000. Mampalahelo zany efatra arivo ny manana permis nefa 5 $10,000 zany ny kely. Dikan'izany zany tsy vitany hoe cercle asa arena kibotany sarantsara sy lehibe ihany mandoa tena mampidibola fanjakana. Lazaiko hoe ny ankamaroany ny abetsahany dia mbola tsy mampidibola amin'ny fanjakana fio. Mifameny ireo cercle asa anankiroa raha tsy lazatsika amin'ny lafiny ara-teknika fotsiny sy lafiny ara-géologie. Misy ny atako hoe gisement zay kely ny ao anatiny, économiquement sy techniquement tsy azo tandrahana amin'ny fitaovana lehibe io, satria ny vokatra azo avy ao tsy maleo ny sara ny zavatra apetraka eo ny installation rehetra, satria araka lazaiko tamin'ny voalohany teo industrie lourde ny industrie minière. Reny zao na tiantsika na tsy tiantsika tsy maintsy ny sarantsara ny fitandrahana madinika anaovana reny. Misy ndray fitandrahana tena goavana be zay ilana $1 milliard tsy ariary. Na tiantsika na tsy tiantsika tsy maintsy atako hoe manana taikefa fa be dia be amin'io fitandrahana io ary manana vola entina mitandrika an'izany fanaovana an'ireny. Na zany na tsy zany araka lazaiko teo moa mifameno io cercle anankiroa io noho ny ezaka zay nataon'ny ministère sy ny ireo organisme rattaché ary zay sorako eto ary otiko eto sorako mpiara-miasa rehetra, satria atsika miteny zao efa mahery ny 1700 kiloa ny volamena azo. Io moa fa navelomeko matetiky haty zay nazaho antsika ny fahaleovantena tamin'ity taona ty atsika nahazo première tonne d'or officiellement déclaré. Io antsika mafantatra betsaka lavitra noho zay volamena mivoaka eto fa zay ny déclaré officiellement. Mbola kely zay, mbola vitsy zay nefa ny vokatra azo mahavelom-bolo, satria talohan'io tamin'ny taona lasa 586 kilo zay ny be indrindra nanomboka tamin'ny nazoantsika fahaleovantena. Tamin'ny 2008 mba nahazo 50 kilo kely zany raha hoany 50 kilo. Tamin'ny 95 28 kilo. Zao zay atsika mbo nahazo manakaikiaky amin'ny 2 tonnes any noho ny ezaka natao zay. Dia tsy midika fa mpitandrika madinika tsy mamoaka. Ary tiako lazaina dia io 1700 kilo io dia avy amin'ny mpitandrika madinika io, avy amin'ny orpailleur, fa tsy avy amin'ny déclaration nataon'le olona manana permis ho an'ny volamena.
rehefa niona tamin'ny tenanay moa ny secrétaire général ny Comeza dia nilaza izy fa hoe rahantsika mafanty fa maheno antsika hoe fivorianan'ny ministre ny varotra, fivorianan'ny ministre ny indostrie, fa mbola tsy nahino antsika amin'ny Comeza ny fivorianan'ny ministre ny harena ankibon'ny tany. Dia zahay koa moa rehefa nitokana io NBC zay mitokana président rehefa tonga tany iny dia nivorivory teo ahoana moa raha mba resitsika ty ny fivoriana raha azo atao. Tonga tokoa le secrétaire général izy nazy teo moa nanome sosokevitra hoe fa magnino raha atao eto Madagasikara ny fivoriana voalohany ka tsy nisarasara ny tenanay satria raketiny tantara zay na afaka fiotaona na afaka fiotaona amin'ny mahavoalohany azy dia zay mahavoalohany azy teto Madagasikara zay dia le ministre ny harena ankibon-tany ary mbola amin'ny mahavoalohany azy mbola dinihina tsara le satria misy tovitovisany ihany ny olana misy amin'ny firenena afrikana raha ny lafiny fitandrahana harena ankibon'ny tany nojerena. Ny voalohany aloha ny ankamaroan'ny firenena ataoko hoe afrikana araka ny maha hoe industrie lourde ny harena ankibon'ny tany tsy dia manana vola na manana kaikefa be amin'ny fitandrahana reny zavatra reny dia matetika ny ataoko hoe orinasa vahiny zay efa manana kaikefa faela mitandrika azy. Ankoatran'izay tsy dia hita loatra le fiantraikany harena ankibon'ny tany eo amin'ny fanatsarana ny fiainan'ny mponina indrindra mponina amin'le toerana hitandrahana reny harena ankibon'ny tany reny. Zay vao tsy ela koa hoe nisy natambatra miaraka amin'ny économie bleue moa izy ny mikasiky ny vision minière africaine. Dia zay zany nahatonga hoe eo amin'ny andiniky hoe amin'ny misy 20 moa ny firenena ao anatin'ny mikambana ao anatin'ny Comeza dia eo atsika hijery hoe reto ny olana dia inona tsy mahatonga ny firenena afrikana mahita tombotsoa amin'ireny harena ankibon'ny tany reny nefa ato zay moa matetiky lazaiko hoe tsy ho réservoir fotsiny afrikana raha amin'ny firenena afrikana raha amin'ny lafiny harena ankibon'ny tany. Dia alohan'izy io vinivinaina tsy maintsy misy expert mandinika anareny zavatra reny dia mandritra 3 andro eo ny vinavinana azy dia 2 andro kosa 2 andro farany dia ho an'ny ministre ny mandray fanapahan-kevitra amin'izay tokony resina mikasika an'ireo firenena 20 ireo amin'ny fitandrahana harena ankibon'ny tany. Mety hanoany amin'ny voalohandohana fisasasaka ny volana Desambra any angamba anaovana izy io. Vinavinany anaovana azy fa irentsika ho tanteraka zay satria io ny voalohany mbola sarotra manao zavatra ny voalohany zay. Eto am-pamaranana dia mbola maneho fisaorana anareo rehetra zay nagnatotosa ty fandaharana manokana vangovango ty ary manome fisaorana anareo koa mpanaraka tsy tapaka azy raha misy moa ataoko hoe ny loha hevitra zay tiantsika atao dia azontsika dinihina amin'ny magnaraka zay mbola maro moa ny zavatra atao amin'izy ty ka misaotra tompoko lahy misaotra tompoko vavy anareo rehetra magnaraka ty fandaharana ty veloma amin'ny manaraka ndray.